Oay, oay. Fa tsy fy ve iny? Fy, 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 fy. Bonjour. Ah, manao ahoana ve ianao ty e? Ahoana ianao vaovao? Zao faly mahita an-dry zao. Zany faly be. Ay. Ndry zay sao dia noana? Noana be mihitsy aho. Tsara sandrina izy fa androany manko mampirevy. Ay, ho entina aiza aloha za? Aiza ny resto tiany indrindra? Bonjour. Ah, ary kay ilay izy ito. Comme par hasard. Oay, ary lasa Ary misy mivoatra barbecue be. coréen Eno, ty misy tata. pizza coréen. Ok. Noana be ah. Inona ny faly an-dry matetika rehefa ato aloha? Ramen foana fa ty ary Ramen ohatran'ny foana. lasa mivoatra be menu an-zareo. Tsy ramen fa ramyeon. Za zany tiako le mi-corriger olona e. Ramyeon. Ramyeon. Inona raha bonjour amin'ny teny coréen? Agnon. Aseo. Samy mety. Tsy mety izany fa mila mahalala fomba. Ah, eny e. Bonjour annyeongseyo fa agnon ohatran'ny hoe coucou. Ohatran'ny hoe coucou tena. Ny antsika sy zany agnon. Agnon. Agnon tena. Agnon. Tteokbokki dia tteokbegi dia dia izay ihany no tena fihinako ato fa izay no tena tiako. Dia izay zany no antsika. Bibimbap ty. Izay fotsiny ve? Hein? Izay fotsiny. Zafioko, amintsika noana be ko. Hividianana laza c'est toi qui paie. C'est moi qui invite aujourd'hui. Merci beaucoup Ndry ve Tikala. ampy-fotoana amin'izay? Amin'ity taona ity ihany ampy fotoana. Ela ela tsy mety Ela, ampy-fotoana mihitsy ela. firy ty. Efa efa Ary ino ty ry ty? Efa vy. Zao ny mahafinaritra anazy zao matetika rehefa barbecue coréen dia ty le poitrine de porc reny. Annyeonghaseyo. Oay, tratry ny taona aloha e. Oay, Tratry ny taona. Salama tompoko. Samgyeopsal inona moa samy hafa le assaisonné sy tsy assaisonné? Masiaka zao le Ah, ndry ve tia masiaka sa tsy tia masiaka? Masiaka be ny tiako. Masiaka be ny tian-dry? Assaisonné zany. Na le seafood rehefa maka tsisy Mbola seafood. tsisy cheese ramen dia le to- Tteokbokki. tteokbokki daholo rehefa inona no Ny tianao? ahy le cheese no tiako. Ty ve efa nohanin-dry? Ie. Efa nohanin-dry daholo koa. Kay ndry kay ohatra mipetraka ato koa no tena marina. Fa le hanina ity mbola tsy nohaniko fa tsy te hihinana an'ity koa. Aoka izao zany tsy azoko mihitsy. Ay, mbola Ary be lasa zavatra tany be. Corée. Eny akia, mba efa tany. Manankarena mihitsy anie ty Eh, Tikalo. tsy izahay. Ataovy j'aime foana ny vidéo any amin'izay mba entinao misakafo. Ah. Hello. 친구. 알아요 나. 이 사람. 아. 이 사람 알아. 어. 이 사람 Very 저기 famous. 본주 알아. Very cool guy. My pleasure. guy. Cool guy, yes. Very funny. 오케이. 뭐야 만나고 Video. 비디오. Yeah. 짜라. Tsara be, beau gosse be. Two, one or two. Thank you so much. 감사합니다. Dalgona io ry anona. Siramamy ry ty a. Ela ve tsy nijery Squid Game e? Wow! Misy afaka ry tao ry ty a. Kamsamida. Araraka Café amin'ity ty. Americano sweet. Mba ataoko fa ialahy efa nakany Corée. Nga ndry tia kafe? Za tsy tia kafe. Fa inona io fa tsy kafe io sotroina io? Tiako izy miaraka amin'ny ronono fa tsy tiako izy mirery ohatr'izao. Sotroy aloha e, manjary romantique be tsika. Tsara noho ny kafe satria le izy mamy sady le izy ohatran'ny hoe tsy be kafe be. Ohatran'ny hoe kafe nitapohana. Amen. Mm. Tare tsy tia kafe. Ohatran'ny coca nitapohana. Tsara ty fa mila ampiana siramamy kely. Le alika efa siramamy daholo nge. Ka zay mila ampiana siramamy kely no miresaka amin'ny tenako fa tsy miresaka amin'ny kaly. Azafady. Ny aty foana sotroiko. Foana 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 foana. Ny ahy koa. Fandrahoana mba misotro an'ity. Tsinotsinona. Azafady fa adino tsinotsinona. Milkis. Ozy ndry hoe Io boisson vakio. coco. Ao ary. Ah, fi 1. Jereo là. Fi 1. Misy anarako amin'ilay boisson. Ay, za koa hifofona. Ohatran'ny fofona fanafody. Ty ve tsy rano coco e? Tena ohatran'ny fanafody ry ty a. Ndalà ilay fanafody matsiro ireny. Tena ohatran'ny fanafody. Ohatran'ny hoe Peralgon moa sa Doliprane. Eh, ah, le, le, le misy ohatran'ny un peu citronné, Fervex. Tena ohatran'ny fanafody. Ça un coup de médicament, c'est fou. Zay, misotro Fervex any an-trano dia ohatrohatran'ity ny azonareo. Ampiana glaçon. Ay, za tsy miteny hoe ratsy io fa za miteny hoe tsy tiako ilay izy. Za tsy tia Fervex. Za tsy tia voansery. Fa le izy aloha intéressant e. Za nahita fika. Hitan'lah ilay lasa hoe raha café a dia ampiany bonbon anglais dia matsiro be. Dia aleo café ampiana Fervex. Bonsoir. Waouh, za manandrana voalohany. Tsy haiko, ohatran'ny tsy haiko zany. Tsy niova ve? Niova fa tsy tiako ka. Tsy tian'lah ve? Tsy tiako. Tsara nefany. Noana. Za tsy noana. Poitrine ve? Ataovy ampovoany eto fotsiny azafady. Waouh! Dia izy ity misy fomba fihinanana azy a. Didina le hena dia maka anana na salady na atody atambatra mety atody atao anatin'ilay anana sy salady dia ampiana kimchi kely a dia tongolo gasy kely dia ireto saosy ireto. Fonosana miaraka ao anaty salady ao. Ohatran'ny hoe tacos na salady. Hay, le lahatra! Salady be zany andry zany ary fia. Ka ny anay ataonay amin'ny ngeza. Ty eritreretin ndry fa ty an ataon zareo amin'ny baguette. Ie, na soloa andramako. Jerevo anaovako an'ilay izy amin'ny baguette. Ndry toa mahay. Zany koreanina e. Tany po. Perfect! Iaraka hivavaka tsika. Andriamanitra ô misaotra ny amin'ny sakafo izay omenao anay dia toy ity mba hitondra hery sy tanjaka ary fahasalamana ho anay dia mba hanoro tsy manana misaotra Tompo Amen. Amen. Inona ny bon appétit en coréen? Jamukesumnida. Jamukesumnida. Misy marikivy be zany, inona izany? Tsy haiko, ny ahy tsy nasiako an'ity. Misy tsiro samy hafa be dia be ilay izy an, nefa mifangaro. Ity ohatra amin'ilay marikivy ohatran'ny ao anatin'ity. Ilay amin'izao ohatra misy marikivy ity. Ohatran'ny hoe milay be ny fahamasahan'ilay hena e. Raha ity izao no hohanina vary amin'anana. Tsy moa izany fy ho anareo tsy mahalala dia ni-lancer marque na gloss ny Fy Cosmetics. Inona no tonga andrinanao an'ilay izy aloha déjà de base dia ahoana izany fiainana entrepreneuse à 17 ans zany? Ny antony nanaovako an'ilay izy izany an, za zany efa tsy izay mihitsy zany naniry hivarotra hoe hanao entrepreneuse e. Efa mieritreritra zany izay zokinay hoe sa andeha hamorona hamorona inona moa ry ty? Hay moa tsy hain'i Lamala. Hanao hanao merch ana t-shirt dia nefa ohatran'ny hoe ennuyant be zany. Ohatran'ny hoe tsy dia milay raha anahy manokana aloha. Dia après zany nihaona tamin'ny namanay zay dia zareo koa zany nanome hevitra anay. Manino ozy izy raha gloss. Dia eny an, gloss fa mety zany tena hanao gloss. Zay fa tsisy hoe tantara be manao ahoana zany fa zay fotsiny. Tena manaona ilay fiainana entrepreneuse? Tsy milay. Vita be ny lohako. Inona mahafinaritra amin'izy indray ary? Mahazo vola. Mahazo. Zay ihany. Mitondra ve? Non. Ka tsika ve sakafo dia atao inona gloss e? Ampiseho an'ny olona. Hay ve tsy mitondra. Ny tena marina zany za tsy manana ho anà fa varotako daholo ilay izy. Fa raha ohatra ny olona te hividy dia amin'ny page Fy Cosmétique zany rankizy. Gloss en fy. Za koa tokony mividy. Za tsy manao gloss. Tsy mety aminà. Nefa menaka ny amin'ny molotro. Menaka tteokbokki. Tsara. Ah, tsara. Tian'lah. Fa ohatran'ny any amin'ilay bonjour hafa ilay izy, ilay fromage amin'izy rehetrarehetra mihitsy. Fa tamin'ity izy teo ampovoany fotsiny. Zay fotsiny no Tsara. Io any daholo fa za tsy tia fromage. Za ni-commande an'io fa za tsy mihinana fromage fotsiny e. Fa ilay izy tsy dia masiaka. Ah bon? Tsy dia masiaka. Maninona raha hohanina amin'ilay baguette rangahy fa ohatran'ny mamenats'olona be hoe aty ve nareo dia fourchette no hihinananareo an'io. Azafady. J'ai tia atody e. Ie. Io ara. Merci. Merci. Tsara be rangahy ilay sakafo. Tiako be ilay saucisse. Ilay saucisse milay. Tiako, ny ahy ty tena tiako koa ty tteok ty. Ilay izy, tteok ny anarany ty. Za ma tteokbokki azy. Fa mahay be. Gâteau de riz. Mba mahay kely e. Tsy nalay, tsy za ve ho haina be any raha hoe mba efa tany aho dia hoe tsy mahay mihitsy. Koa mba mahay kely any. Arahabaina ary. Zokinareo moa any? Zandriko. Hay zandrinao lahy iny? Za zokiny indrindra. Hay lahy efa lehibe. Tsisy volo izy fa zandriko. Zay no ohatran'ny hoe matoa ny olona mieritreritra hoe zokiko izy. Mahay ihany? Mahay kely fa tsy mahay be. Aleo andramana indray aloha ilay zavatra hafa e. Zay lahy vao nihinana an'io. Inona io e? Inona fahitany lahy an'io? Tena tsy haiko. Be. Ah, ohatran'ny hoe vermicelle de riz. Riz ve io? Sa tsy riz ity? Ity ve tsy nouille de riz? Ity ve tsy japchae? Tsy haiko. Orty mivadika kay ny fandraisako an'ilay. Zany koreana. Zany koreana. Ohatr'izao ny fihinanana azy. Wow. Mahay an. Ity zany ohatran'ny hoe vary amin'anana zareo. Vary amin'anana ao lasopy légume hoe. Lasopy légume zareo. Mitovy amin'ny inona ny tsirony? Mitovy amin'ilay amin'ny bonjour. Tsara. Ohatran'ny lasopy legioma masiatsiaka. Lasopy legioma ve zany hozy izy elah? Fa matsiro kokoa. Matsiro kokoa? Eny fa tsara. Ty ve atody? Raha ny fahitan'ny lana azy. Atody dia japchae. Japchae ke ty ia. Ay, Vermicelle fantatra akia. Ty lala izy. Eny akia. Tiako akia. Ialahy zany tsy mihinana. Inona izy avy eo? Izy avy eo. Zay ty zany ohatran'ny hoe lasopy legioma matsiro be sady masiatsiaka. Zay ny anahy ny description amin'ity zavatra ity. Izany tian'ny landrina ny amin'ireo. Ndry. Voky aho iny. Voky ve lah? Efa tady ho voky. Andrikaiko. Za nge hoa ty tsy dia Tsy mihinana. mampoziko. Tsara an? Mais oui. Tsy mais oui io fa gochujang. Mbola may. Nahoana? Tratry ny taona iny vaovao. Ie ka tranonay mihitsy ato. Inviteko aty an-tranonay foana nareo manaraka. Fa nareo mandoa vola. Tsisy olana izany. Inona zany mba sakafo nohanina tany Korea tsy nihinana ohatran'ity lah? Za aloha tsy nihinana ohatr'ity mihitsy tany. Teneko andreo nohanina tany. Italien. Paty kely nohanina tany. Na moa ty teo? Amiens. Ah, mijerijery be. Ny ahy le fruit de mer moa zany tena tiako fa tsisy le fruit de mer androany. Ataovy ohatr'izao aloha. Ataovy. Il faut mélanger, mélanger, mélanger. Zany ty lahy ty sa sedapy? Ty tiako fa tsy mitovy ny vidiny. Hoana amin'izay. Ok maman. Maman ve? Mange mon fils. Ah, lasa mibotsina be le paty fa ela be tsika. Fois deux ny taonandry vao mitovy amin'ny taonako. Asa hoe. Oh. Tsy mampalahelo nge zany. Ah, gaga ialahy ohatran'ny hoe mbola 23 ans zany. Tsara. Mbola be le ato. Inona? Milay be oa. Ay, Le ve lazaiko fromage. fa misy inona Le fromage miaraka amin'ilay atody. Na le fromage ary na cheddar ary. Fa tsy fromage ihany ve cheddar e? Ka misy olona tsy tia cheddar. Aleo ty hohanina amin'ny baguette. Saka. Waouh! Taiza avy moa nefa nalehan'lah? Japon, Corée, France, Italie, Espagne, Norvège, République Tchèque. Tohizako. Ialahy lesy tena manam-bola. Za akia efa antitra. Zay ary tany New York, za angaha mbola tany New York. Nefa any tiako aleha. Ozy ndry manao moa sakafo any New York? Ratsy be ny sakafo any, nefa lafo be. Tena ratsy Ka aloha. mila mitady an'le tia kaly any ndry hitondra ndry mikaliko. Sérieux? Sûr fa mety misy milay any ndry. Za mijery Tokony any ndray anie zany no entin'ilay e. Ndao zay ny projet antsika e. Ok. Raiso ny tanako a, mankany New York tsika. Amin'ity taona ity? Ah, sarotra be le. Iza amin'izay no tsy nilandrinana? Ty dia avy eo ty. Tsy haiko. Ty dia avy eo ty dia avy eo ty dia avy eo ty. Fa tiako be daholo a. Fa ty tsy tian'lah? Tiako io ka, fa tsy tiako noho ny ty. Tsara ny goako e. Ah. Tsara goaka indray. Tsara goa. Mahafinaritra. Misaotra an-dry aloha. Fanananay fotsiny izy dia amin'izay za afaka mikaly. Dia amin'izay afaka mikaly koa le monteur. Raha izy mikaly koa. Mikaly ihany izy indraindray. Indraindray. Sao dia misy zavatra Ary tian-dry ialahy tsara fanahy. Indraindray. Sao dia misy zavatra tian-dry tenenina aloha alohan'ny hamaranantsika azy. Zay le hafatra. Zay le hafatra.